Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimirahaba antsika rehefa malala tratra ity Alarobia fahavalon'ny volana Jolay ity. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny bokin'ny mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko faha 120, mpanjaka voalohany toko faha 120 andiny faha 7ambin'ny ka hatramin'ny faha 4ambin'ny. Mpanjaka voalohany toko faha 120 andiny faha 7ambin'ny ka hatramin'ny faha 4ambin'ny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny tenin'i Jehovah tonga tamin'ny Eli Tisibita ka nanao hoe miainga ka midina eo amin'ny Ahaba mpanjakan'Israely izay ao Samaria. Indro ao amin'ny tany mboaloboky Naboty izy, fa lasa makao izy mba haka ny tany ho azy. Koa mitenena aminy hoe izao no lazain'i Jehovah: efa namono va ianao ka efa naka ho anao koa? Ary ianao dia hiteny aminy hoe izao no lazain'i Jehovah: ao amin'ny tany izay nilelafan'ny alika ny ranon'i Nabota no ilelafan'ny alika ny ranonao dia ny ranonao tokoa. Ary hoy Ahaba tamin'ny Eli: azonao va aro lay fahavaloko? Ary Eli namaly hoe azoko ianao, satria ianao efa nivarotena hanao izay ratsy eo imason'i Jehovah. Indro ahatonga loza aminao aho ka andringana ny taranakao ary ho fongotra ny lehilahy rehetra amin'ny taranak'i Ahaba, na ny voazona na ny afaka amin'Israely, ary ny taranakao ataoko tahaka ny taranak'i Jeroboama zanaky Nebata sy taranak'i Basa zanak'Ai, noho ny nampirehetanao ny fahatezerako sy ny nampanotanao ny Israely. Ary ny amin'ny Jezebela koa dia nolazain'i Jehovah hoe ny alika hihinana ny Jezebely eny ivelan'ny mandan'i Jezreela, izay tamingany Ahaba maty ao an-tanàna dia ho an'ny alika, ary izay tamingany maty any an-tsaha kosa dia ho an'ny voromanidina. Ray masonao, manomasinana ahy amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Tantara izay tsy zoviana amintsika loatra, nianarantsika tany amin'ny sekoly alahady, ny tantaran'ny Ahaba sy Jezebela vadiny ary Nabota izay nanana tany-boaloboka no tsy riritin'ny Ahaba mpanjaka. Ahaba dia nanjaka tany amin'ny taona 320 alohan'i Kristy, mpanjaka tany amin'ny fanjakana avaratra izy zany, tany amin'ny fanjakan'i Israely izay nanana ny renivohany ho Samaria. Samaria ny renivohitr'Israely ary fanjakana avaratra zany io, ary efa nisy lapa-mpanjakana tao Samaria. Tao Samaria no tena lapa no nenan'ny mpanjaka ny fanjakana avaratra, de tao zany Ahaba no nipetraka. I Ahaba sy Jezebela vadiny. Jezebela moa dia tsy jiosy tsy akory, tsy zanak'Israely tsy akory, fa Fenisianina. Ary Jezebela tsy taranaka jiosy fa Fenisianina, ary izy no nitondra ny sampy hiditra tao amin'ny fanjakana avaratra ka nahatonga ny Ahaba sy ny fanjakana avaratra nirona tany amin'ny fanompoan-tsampy, tamin'ny fanompoanan'ny Bala sy ny fanompoanan'ny Asera sy ny sampin'ny fanjakana Fenisianina izay natezitra an'Andriamanitra. Tsy niova mihitsy akory Jezebela, na dia nanambady any Ahaba ara fa nitarika any Ahaba hanompo sampy ary izy, ary de tonga mpanompo sampy i Ahaba sy Jezebela, ary nitarika mihitsy ny taona ny fanjakana avaratra mba hanompo sampy. Dia asehony ity bokin'ny mpanjaka ity ara ny toetran'ny mpanjaka mpanompo sampy. Asehony ity toetran'ny asehony ity bokin'ny mpanjaka ity fa ny fivavahana, ny ivavahan'ny olona de manjary toetran'ny olona. Zany hoe izay nohon'ny olona no mibaiko ny toetran'ny olona. Rehefa mino Andriamanitra mpangalatra izy tahaka ny Baala, mpisantoka tahaka ny Baala, de izao manjary tonga mpangalatra. Rehefa mino Andriamanitra tsy miraharaha aina, tia raha latsaka,
dia manjary manana zany toetra zany koa ny mpanaraka azy. Ary manjary tozary toetra nyreto mpanjaka ireto, izy mivaly zany, ny fitiavana raha latsaka, ny tsy firaharahiana ain'olona, ny tsy firaharahiana fananan'olona, nanjary toetra zay tsy afa-tsy akory fa tahaka ny toetra ny bala izay mpisandoka ihany. Amin'ity andininy toebatanantsika ity dia misy lafin-javatra zay tian'ny tompo takarintsika manokana, tsy ny amin'ny toetra ny nabala ihany, fa ny amin'ny toetra ratsy zay tsy tokony ho ananan'ny mpino manoloana ny fifandraisany amin'ny mpiara-belomaminy. Aty amin'ny taona 800 sy 1900 dia teraka ny antsoina hoe kibotsa ny Jezrela. Zany hoe raha makany Israely ianao dia mbola voatahiry ao ny tanànan'i Jezrela. Ary misy antsoina hoe kibotsa ao Jezrela. Kibotsa zany de tahaka ny coopérative, ary misy coopérative zany tsika miresaka zao de mbola ao ny tanànan'i Jezrela, ary coopérative toeram-pambolena be zany Jezrela zao tsika miresaka zao. Tamin'ny taona 2010 de nanao foy arkéolôzika tany ireo mpikaroka maro isan-karazany. Taona 2010 zany hoe 13 taona lasa zany zay, dia nikaroka nanao fikarohana tany ny reo ataontsika hoe archéologue zay liana tamin'ny baiboly, ary ao tsika miresaka zao mbola voatahiry ao ny fototry ny tanàna na ny fototry ny lapa zay naory ny Ahaba tao Jezrela. Zany hoe Jezrela dia nataony Ahaba lapa faharoa, tsy ampy azy ny lapa tao Samaria, de nanorina lapa faharoa tao Jezrela izy. Ary tsara toerana be Jezrela raha mijery amin'ny saritany ianareo de hitanareo fa lemaka be tanànan'i Jezrela. Zay mahatonga azy hoe misy kibotsa, toerana fambolena ao Jezrela, ary malalaka de malalaka ka hatazanana lemaka hatazanana ny fiavian'ny fahavalo, dia zay nahatonga ny Ahaba nifidy an'io toerana io anaovana ny lapa faharoa ankoatran'ny tany Samaria. Saingy raha ohatra ka natao ny fikarohana tamin'io taona 2010 io, de izao raha napetraka fanontaniana tamin'ireo tantsaha zany tao amin'ny kibotsa io mpikaroka hoe movy ve azo ambolena voaloboka daholo ty toerana ity, de nivaly teny ny tantsaha tao amin'ny kibotsa tao Jezrela io am'izao ankehitriny zao, dia laza izy fa tsy misy toerana azo tsy maniry amin'ny toerana ao Jezrela daholo akory ny voaloboka. Zany hoe Jezrela dia tsy toerana mahavokatra voaloboka afa-tsy eo ankilan'ilay tendrombohitra anankiray. De rehefa natao ny fikarohana de teo amin'ny toerana io ihany no azony ambolena voaloboka sy mahavokatra voaloboka. Ary rehefa natao ny foy de voaporofo fa tena toerana nahavokatra voaloboka io toerana io, ary mbola atao ny fitaovana satria tamin'ny vato mbola atao ny toerana famiazam-boaloboky Nabota teo amin'ny toerana io. Zany hoe tsy tamin'ny toerana Jezrela manontolo akory ny nahavokatra voaloboka, fa tao amin'ny toerana zay tanànany Nabota ihany. Ny saham-boaloboky Nabota ihany zany no any saham-boaloboka nahavokatra voaloboka tamin'io tany malalaka Jezrela io. Tiana tenena de ny hoe rariny ary ara-drariny raha saro-piaro tamin'ny tany-boaloboka tokoa Nabota, satria teo ihany no nahavokatra voaloboka tamin'ny tokotany ben'ny Jezrela na ny kibotsa ny Jezrela zao tsika miresaka zao. Noho zany dia fantatry Nabota tsara zany lanjan'ny taniny, satria raha mbola voatahiry eo tsika teo ny famiazam-boaloboka, mbola voatahiry tao ny lavaka fatsakana izay marobe zay nitehirizana ny voaloboka, ny ranom-boaloboka, mbola voatahiry tao ny lavaka izay nitehirizana fanaovana an'ilay ataontsika hoe fermentation, zany hoe lay ranom-boaloboka ho lasa divay. Io mantsy tsy natao tao anatina siny akoho fa natao tao anatina lavaka be ngeza be, de mbola voatahiry tao avokoa reo fitaovany Nabota ireo. Ny dikan'izany amin'ny fikarohana natao tamin'ny taona 2010 io de izao
voapirofo fa olona maro no ny asa tao amin'ny tanim-boaloboka naboata io, tsy naboata rery fa nisy olona maro, zany hoe nisy fiainan'olona maro, nisy fiarian'olona maro naboata sy ny taranany zany sy ny zanany dia ny asa tao amin'ny tanim-boaloboka satria hita eo fa tsy asan'olo tokana akory lay tanim-boaloboka fa tany malalaka izay hany mahavokatra voaloboka nefa voatahiry eo ny fitaovana maro samihafa, laha atao hoe fitaovana zany dia ilay famihaza voaloboka sy ireo lavaka fatsakana maro isan-karazany dia mbola voatahiry tao. Naboata zany nandova ny tanim-boaloboka io tamin'ny razany satria tsy ho naboata rery na vitan'io fa nolovana izy io ary nomany koa olo fanjanana. Ohatsika hoe voapirofo ara-tantara zany fa ity tantara ato Manjaka voalohany toko faha 20 ity zany de tsy hoe angano akory fa voapirofo-ny arkéolôjia izay hita any Israela natao tamin'ny taona 1210. Miverina ary sika amin'ny atao anatin'ny voasoratry ny baiboly dia tezitra tamin'ny naboata Ahaba satria nitsiririitra fatratra lay tanim-boaloboka naboata izy. Teny tamin'ny naboata izy zany manao hoe omeo ahy tanim-boaloboko io amboleko anana, ataoko fambolena anana. Dia hoy naboata sanatria amiko eo anatrehan'i Jehovah zany. Zany hoe naboata zany lay tompon'lay tanim-boaloboka volantsika atao ny fahatsarany hoe hany tanim-boaloboka amin'ny toerana ihany dia nanao hoe sanatria amiko ny anao zany ho natrehan'Andriamanitra. Zany hoe naboata zany de resy lahatra fa ny taniny de avy amin'Andriamanitra. Naboata zany de resy lahatra fa lova avy amin'Andriamanitra ny taniny. Fa tsy hoe lova avy amin'ny razany ihany. Ny fanomezan'ny taniny any Ahaba zany de midika ho toy ny fivadiany mihitsy amin'Andriamanitra. Noho zany ny antony tsy nanomezany naboata ny taniny any Ahaba dia noho izy nahatoky an'Andriamanitra, noho izy resy lahatra fa fanomezan'Andriamanitra io ka tsy azo omena olona. Lova avy amin'Andriamanitra akoatra ny mahalova avy amin'ireo razany azy zay hita erita ety amin'ny andininy fahatelo fahaefatra dia amin'ny toko faha 20 dia tsy foy ny naboata le satria no heveriny hoe avy amin'Andriamanitra ka ny fanomezany azy any Ahaba de tsy fandikan'ny afa-drazana ihany fa fandikany mihitsy ny didin'Andriamanitra. Tamin'ny Ahaba moa tsy nitsinona daholo zany rehetra zany. Tsy zava-dehibe amin'ny Ahaba ny afa-drazana, tsy zava-dehibe amin'ny Ahaba ny afatr'Andriamanitra ka dia nala elo izy, nidongy izy. Kanefa moa vadiny Ahaba Jezebela vao mainka tsy niraharaha zany Andriamanitra izany mpanompo sampirahateo izy, tsy niraharaha koa ny firazanana na ny fiaviany naboata tsy heviny aminy ka dia nataony zay fomba rehetra hamonoana ny naboata. Ary raha lalàna jiosy de izao na maty azy naboata de izao tokony ho zanaky naboata ny mandova ny tany, na maty azy naboata tokony ny fianakavian'ny naboata ny mandova ny tany. Saingy zao tsy vitany hoe novonona fotsiny naboata fa mbola nalaina koa lay tany, nalaina tamin'ny taranaky naboata. Zany hoe vonoiny naboata de nalaina ankeriny ny taniny. Zany hoe tsy navela ny olovan'ireo reo zanany sady efa novonoina zany izy sady mpangalatra zany mbola mpamono olona ihany ry Jezebela sy Ahaba vadiny. Tezitr'Andriamanitra raha koa ny toy ny tantara de naniraka ny elita isibita izy nilaza fa ho le alika no hilelaka ny rany Ahaba ary i Jezebela koa dia ny alika no hinana ny fatiny. Fatantsika moa ny toy ny tantara fa marina tsisy tanteraka tsy nisy amin'ilay tsy prihany mihitsy io afatra raha io rehefa amin'ny aniny Eli io hita io. Hitantsika any amin'ny bokin'ny Mpanjaka voalohany toko 4 Mpanjaka voalohany toko 10 toko 4 ny Mpanjaka faharoa toko 7, Mpanjaka faharoa toko 7, Mpanjaka voalohany toko 20 mitantara avokoa zany zavatra rehetra nahazo ny taranaky Ahaba sy taranaky Jezebela izany. Zay afaka malala inona ary no hevim-panahy tian'ny tompo ho takatritsika. Ny voalohany de izao, Andriamanitra dia tsy mahazaka ny fanaovana tsinitsinina ny madinika. Tsy zakan'Andriamanitra ny fanaparam-pahefana.
Tsy zakan'Andriamanitra ny fitsiriritana ny fananany hafa. Ary zany toetra izany no tian'Andriamanitra nongotana tao anatin'ny mpanjakany fandimby tamin'ny Samaria hoe tokony hanaja ny fananan'ny olona, tokony hanaja ny lovan'ny olona. Ny mpanjaka, ny mpitondra, ny tompon'andraikitra de zao natao hiaro ny olona sy ny fananany fa tsy natao handroba ny fananan'ny olona. Satria eto de zao, raha mijery an'io fohy natao tamin'ny taona 2024 io, de izao tsy lay tanim-boaloboka ihany ny tena zava-dehibe, fa lay teknôlôjia mihitsy, lazaina azy io lazana na lay teknika mihitsy izay ny fikarakarana an'lay voaloboka mihitsy no very. Raha ohatra zany ka lasan'ny Ahaba lay tany, efa lasany rahateo moa, de izao lasa very tanteraka mihitsy, tsy lay tanim-boaloboka ihany fa lay fomba fikarakarana an'lay voaloboka, lay toerana rehetra mihitsy zany lasa natao fambolena anana. De alaivo sara an-tsaina ny elanelan'ny hoe anana no volena sy lay voaloboka zay sarobidy teo amin'ny fanjakana avaratra, sarobidy ary sarobidy teo amin'ny fiainany ny toe-karen'ny jiosy mihitsy, dia lasa very mihitsy zany lay fahaiza-manao. Tsy hoe tany ihany ny very fa very le fahaiza-manao, very noho ny ataontsika hoe noho ny kaprisa, noho ny zavatra tsy de manao ahoana anaovana zaridaina ambolena anana. Tsy hoe tsy ilaina ny anana fa samy hafa be mihitsy ilay voaloboka sy ny tanim-boaloboka sy ny fahamiazam-boaloboka mitaha am'lay anana zay tiany Ahaba novolena teo. Le afaka marary antsika teo manao hoe inona ny tsy nakasitrahan'Andriamanitra, natezitra an'Andriamanitra tamin'ny Ahaba sy Jezebela. Ankoatra ny toetrany efa mpanompo sampy, ankoatra ny toetrany zay efa nampiala ny zanak'Israely na ny Israely tamin'Andriamanitra de zao napiditra toetra mandrava, tsy miraharaha ny hafa, manapatra ny fahefana, mandrava ny sotoavina izay efa napetraky ny soratra masina hoe ny tany dia misy tompony dia an'Andriamanitra. Noho zany i Ahaba sy Jezebela eto de tsy hoe nangalatra ny tanin'ny Nabota ihany fa nangalatra ny tanin'Andriamanitra mihitsy, satria talina tolotr'Andriamanitra ho an'ny taranaky Nabota io. Nangalatra tamin'Andriamanitra ary tsy vitan'izany, tsy vitany hoe nisandoka ny anaran'Andriamanitra mihitsy Jezebela, ny teny manao hoe lazao hoe ny teny ratsy an'Andriamanitra izy sy ny teny ratsy ny mpanjaka Nabota io ka de toray vato. Tsy vitany hoe nisandoka ny anaran'Andriamanitra, tsy vitany hoe nisandoka ny isonian'ny mpanjaka Jezebela io, fa namono sy napiditra toetra hafahafa ny tsy fanajana sy ny tsy faharahina tao anatin'ny fiarahamonina. Ary dia tian'ny tompo takatritsika le avako malala fa tsy akasitrahan'Andriamanitra ny fitsiriritana ny fananan'ny hafa, tsy akasitrahan'Andriamanitra ny fanimbana ny fiainan'ny hafa, tsy akasitrahan'Andriamanitra ny fanaparana ny fahefana izay eny am-pelantanan'ny olona, na fahefana omen'Andriamanitra satria mpanjaka izy, ary betsaka ny fahefana omen'Andriamanitra ny tsirairay avy anatin'ny fiarahamonina, tsy hoe ny mpanjaka ihany fa ny mpiara-belona dia samy omen'Andriamanitra fahefana ka tokony ampiasaina am'izay tokony ho tandrify avy izay fahefana izay. Fa anankiray am'zay mbola tokony tsy ho adoroana de zao kosa nefany Andriamanitra niady ho an'ny Nabota, maty Nabota, fa izao Andriamanitra mamaly ny natao, Andriamanitra mamaly ny natao ary hitan'Andriamanitra ny tsy mety sy ny zavatra ratsy ataon'ny olona ka Andriamanitra mamaly ny natao. Fitiavan'Andriamanitra fa raha toa ka nanasazy mafy na toy ny hoe nanozona mihitsy any Jezebela sy Ahaba eto Elia dia tsy hoe tsy fitiavana akory Andriamanitra fa tian'Andriamanitra hongotana mba tsy hisy Jezebela ary tsy hisy Ahaba intsony eto ambonin'ny tany, mba tsy hisy Jezebela sy Ahaba intsony eto ambonin'ny tany, satria raha tahaka ny Jezebela sy Ahaba ny olona eto ambonin'ny tany de tsy azo iainana ny tany, tsy azo iainana ny fiarahamonina.
raha ohatra ka maro ny tahaka ny Jezebela sy Ahaba de tsy azo iainana ny tany satria zay rehetra afaka maka ny fananan'ny hafa zany de androba, zay rehetra matanjaka zany de androba, de tsy azo iainana ny tany, tsisy fandriam-pahalemana. Ary mety ho very daholo ny fahaiza-manao rehetra, very ny teknika, very ny haitao, very ny hairaha isan-karazany, very noho ny sitrapo zay tsy de zava-dehibe loatra. No zany dia tena sady manimba toe-karena, manimba sotoavina, manimba fivavahana, dia izay natonga an'Andriamanitra nanongotra any Ahaba sy Jezebela. Alaivo sary an-tsaina hoe misy karazan'olona tahaka izany, sady mpanimba fiainam-bahoaka, mpanimba fivavahana, manimba sotoavina, manimba toe-karena, manimba tanindrazana, de manjary tsy azo iainana intsony ny fiarahamonina satria zany rehetra any dia nitambatra tao amina mpivady anankiray zany izany fanimbany zany toetra manimba rehetra zany. Ary zay mahatonga azy hoe nalahatry ny tompo aminy hoe ho toy ny alika, zany hoe tena navelany hoe noviravorai'ny biby mihitsy mba ho fampieritrretana ny olona tsirairay zay mamaky ny baiboly hoe tandremo tsara, fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa zay afafon'ny olona ny tsinjaina, tsy hoe tsy fitiavan'Andriamanitra na ratsy fanahy Andriamanitra sanatria de sanatria, fa tsy zakan'Andriamanitra ny animban'ny olona ny sotoavina, animban'ny olona ny lamina efa napetrany momba ny fitondrana ny fahatsaran'ny tanjo zay rehetra eo aminy. Andriamanitra saro-piaro amin'ireo olona zay efa miezaka manarina ny fiainan'Andriamanitra, saro-piaro am'ireo zay ataontsika hoe tsy afa-miteny. Andriamanitra tsy hoe nahantra akory nabota, tsy zay loatra, tsy hoe nabota tsy nahantra satria amin'ny foy natao tamin'ny 2021 de tsy olona nahantra nabota, saingy zao olona tsy nanana fahefana izy tahaka ny olona tsotra, tsy nanana fahefana ara-politika, tsy nanana fahefana ara-piadiana, fa dia mpamboly, mpandraharaha, mpikarakara ny taniny sy ny lova no mena azy, zany hoe olona toy ny saram-babem-bahoaka miary sy mivelona. Ka dia tian'Andriamanitra ny ametraka ao anatin'ny sain'ny mpino fa Andriamanitra miady ho an'ireny olona zay miasa ireny, ho an'ireny olona zay manao fandraharana tahaka ny tanim-boaloboka eto. Andriamanitra saro-piaro amin'ny fiezahan'ny olona, Andriamanitra marina ka saro-piaro amin'ny olona miezaka, saro-piaro amin'ny olona miasa, saro-piaro amin'ny olona mieritreritra zay tian'Andriamanitra ny aro an'ireny olona zay miezaka miaro ny fananana ireny. Afaka malala manome etika, ataontsika hoe mametraka etika sarobidy zany ity tantarany naboata ity, de izao ny fanajana ny olona sy ny fananany. Tokony ho toetra kristianina mihitsy zany hoe fahaiza mionona am'izay nomen'Andriamanitra anao, ary fanajanao ny fananan'ny hafa, fanajanao ny lafiny ataontsika hoe ny fahaiza-manao, tsy ariana ny fahaiza-manao, tsy ariana ny zavatra efa hay, tsy ariana ny satria zany rehetra any de very rehefa nalainy Ahaba ny tany. Noho zany dia tiany ny tompo ho takatritsika, tiany ny tompo hanana zany etika zany ny kristianina, tsy hoe mitandrina ny fananan'ny hafa ihany fa mitandrina ny toe-karem-pirenena, mitandrina ny sotoavim-pirenena, mitandrina ny fahendrena, ary indrindra saro-piaro amin'ny taniny, saro-piaro amin'ny tanindrazany, saro-piaro am'izay lova nomen'Andriamanitra azy, ka mieritreritra fa io tany zay omeny io de tsy hoe tany anazy ihany io fa tany omanina koa ho an'ny taranaka. De zany etika zany tokony mandeha ho azy mihitsy amin'ny kristianina hoe mipetraka eo amin'ity tany ity de tokony hieritreritra ny mandimby azy satria nisy olona teo alohany de mandray an'izay izy ary mieritreritra fa mandalo de izy indray andovany io tany io, fa tsy mahazo tia tena, tsy tian'Andriamanitra ny olona tsy mieritreritra ho avy ny taranaka, tsy tian'Andriamanitra ny olona tsy nieritreritra ny teo alohany, tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany hoe velona ka tsy nieritreritra ny teo aloha ary velona ka tsy eritreritra ny any aoriana. Fa ny tian'Andriamanitra de tahaka ny naboata, misaotra an'Andriamanitra noho ny fiezahan'ireo nataony ny zokiny teo aloha, nataon'ireo razany, ary mieritreritra kosa ny ho avin'ny taranaka, fa tsy tahaka ny Ahaba sady tsy miraharaha ny teo aloha, ny tsy miraharaha ny any aoriana fa ny tenany ihany.
afako engany ho tahaka ny naboata isika na mafy aza nahazo ny naboata dia ny tiany ny tompo ohatra antsika dia zao tsy mora akory ny mitoetra ho tia tanindrazana sady ho tia an'Andriamanitra manoloana ny olona izay tsy mieritreritra afa-tsy ny tenany ihany. Ivavaka isika. Tompo ampisaoranao izay ny amin'ny tantarany naboata izay tianao ao an-tsainay hanananay toetra tsara. Isaotranao ny amin'izay nomenao anay tamin'ireo razanay, tamin'ireo ray aman-dreninay, tamin'ireo teo alohanay, ary iomananay kosa eritreritra ireo taranakay, ireo zandry any aoriana, ireo taranaka ho avy. Mamela anay Tompo raha toa ka variana izahay ka tsy mahatsinjo ny ho avy ary tsy mahay misaotra noho ny lasa. Fa tay kosa izahay hana fahendrena ary ahitondra tena tsara manoloana ny fiainana isan'andro. Esory aty amponay ny fitsiriritana, ny fialonana, fa ataovy aty amponay piny kosa ny toetranao Andriamanitra, faly mandrakariva ary ataovy toetranay ny mahay mankatoa anao, ataovy toetranay ny mahay mianina amin'izay omenao anay, ataovy toetranay ny mifanaja, manaja ny fananan'ny hafa, manaja ny fiainan'ny hafa. Tay ny tontolo andronay anio Tompo, ho tontolo andro ifalianay, ho tontolo andro amponay ianao, ho tontolo andro itiavanay ny namanay ary ifalianay amin'izay anjara omenao anay. Misaotra Jesoa. Amen.